Hatramin'ny nisian'ny fitifirana sy nisamboran'ny mpitandro filaminana ireo olona miisa enina ny alahady teo, miaina ao anaty horohoro tanteraka ny vahoaka ao Benetsy sy avy amin'ireo tanàna manodidina amin'izao fotoana izao. Mbola mitopy sy mihaodihaody ao amin'ny kaominina Tsianisy, kaominina mifanila amin'ny tanànan'i Benetsy indray ireo mpitandro filaminana hatramin'izao, izay tsy fantatra mazava ny anton-dian'izy ireo raha ny fanazavan'ireo mponina. Miahiahy ireo mponina araka izany sao hamaly faty ka hisambotra ireo izay nanakan-dalana ny alahady teo ireo mpitandro filaminana ireo. Vokatr'izay, mandositra ny tanàna ny ankamaroan'ireo mponina, indrindra ireo vatan-dehilahy izay nanohatra ny fitrandrahana fasimainty ataon'ny Base Toliara. Raha henany zao la mbo agnainigny fijalea, lomalomay mba be bomba ao, mietaketaky mbao tsy homan-kany, gn'anakay isaky hariva tsy homan-kany, vazaha reo mihilintsio amy tanà toy, tanànay mbato toy tsy misy olo lomay. Fa ilan-drozy izao. La raha henany marary avao tsy mahalaitsy lomay mba amy kifoka egny mbao fa tanànay toy iaby lomay amy kifoka egny mbao. Nanomboky tamy lahady igny tifitifitsy igny, mivoraky tinay gny mivoraky tinay, maratsy gny maratsy. Olo gadra voasambotsy agny rey sa firy rozy agny? Eny. Zao raha henany zao. Niavy eto koa tafara rey amizay e. Rey mamitaky no tsy mamitaky fa hoe nareo hikalomay fa mipetraha reto fa rahay tsy raha hagnino anareo fe mavaka tanà toy tsy misy olo amizay gneto raha henanitsika mivola ananjy fa la raha henany eto tsy mahalay reto avao eto. Nanomboka ny alatsinainy teo ihany koa hatramin'ny androany, nanapa-kevitra ny tsy handefa ny zanany an-tsekoly ireo ray aman-dreny. Misy amin'ireo mpampianatra no nandositra nanaty ala ihany koa noho ny tahotra manoloana ny toe-draharaha ao an-toerana. Ny fianara tsy mianatsy ny mpamaraky, tsy misy mianatsy mihily antragno avao eo amizao fotoana anany zao. Lanao rozy mba hitantsihotsiho koa ndre solomay ambebo agny tsy misy ny fianara. Tsy misy mpianatsy tokoa reo satria natahotsy, reo moa niangazavandrozy eo ny toera io ka. Reo koa moa tsy, gn'olo koa moa tsy hahita tragno halalaka isandreo de voatery tragnom-panjakana eo gny isandreo. Rozy koa moa fanjakana lahateo fe mpianatsy voalohany. Tsy niavy fotoan-drozy tamin'ny andro tenegnin-drozy io fa maly reo vao niavy de mijano an-dakilasy aroa. Ao reo mifitaka ao, tsy hainay gn'antodian-drozy. Hoy gny nataon-drozy, Ah rahay le mila ny prezida hitsioka ny siva fa handaminy ny raharaha. Ee, raha tsy hainay hoy gny olobe le zay fa mbô agny. Milefalefa iaby gny ambin'olo igny fa matahotsy gny raha ataondreo. Tsy hain-tegna na todian'olo reo na hanao ino na hanao ino. Misitri-belona na mitsoa-ponenana mihitsy ireo vahoakan'i Benetsy ka na ny hanina hohanina aza tsy misy raha ny fitarainana hatrany. Mangataka ny hilaminan'io tedra rany an-toerana ireo mponina araka izany fa miaina ao anaty tebiteby tanteraka. Ny tany.